Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ireto rahona ireto izay avy any amin'ny ranomasimbe Indianina natosiky ny avaratra azy ka nanome rotsak'orana tany amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Vokatr'izay dia hamafisina hatrany aloha ny fampitandremana ny amin'ny mety ho fahabetsahan'ny rotsak'orana, izany hoe manodidina eo amin'ny 50 hatramin'ny 80 milimetatra ao anatin'ny 24 ora izay rotsak'orana izay any amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Fampitandremana miloko mavo ny amin'ny mety ho fahabetsahan'ny rotsak'orana ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Raha ny vinavina moa dia hiaina miandalana izay tahan'ny rotsak'orana izay manomboka rahampitso mankany amin'ny faran'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana indray dia hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany sy ny amorontsiraka atsinanana raha ho amin'ny rahampitso fa tombanana hiverina hiakatra tsikelikely izay manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao. Vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana ny any amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy indraindray ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana ary ny tapany avaratr'i Madagasikara kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabemasoandro. Raha ny tolakandro indray dia hitohy hatrany ny orana any amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Hivangongo kokoa any amin'ny ilany afovoany andrefana sy ny tapany avaratr'i Madagasikara iny ny oram-pahavaratra. Vokatr'izay dia hahazo oram-baratra ny any amin'ny atitaniny faritra atsimo andrefana, torak'izay ihany koa ny any Menabe, Bongolava, ny ilany andrefan'i Betsiboka ary ny atitaniny faritr'i Melaky. Hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny. Andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona eny antsefatsefany eny. Na izany na tsy izany aza dia mitsitokotoko ihany izay rotsak'orana izay ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 17 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Manainga 36 degre na 37 degre mihitsy indraindray maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Raha ny vinantoetry ny andro, ny sabotsy kosa indray dia hahazo orana hatrany ny any amin'ny ilany afovoany andrefan'i Madagasikara sy ny faritra avaratra andrefana, Miitatra hatrany amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Andrahona mety hahazo orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny afovoan-tany sy morontsiraka afovoany atsinanana ary aty atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ny tapany atsimo moa dia mbola ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana, manodidina eo amin'ny 17 hatramin'ny 27 degre hatrany. Afovoan-tany, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny alahady ary no hamaranantsika azy sahady, dia mety ho hita taratra ny oram-baratra ho an'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny ilany afovoany andrefan'ny Nosy iny. Azo orana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka ihany koa ny any amin'ny iray ampahatelon'ny tapany avaratr'i Madagasikara. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny faritra atsimo. Raha ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay, eo amin'ny 17 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana, ary eo amin'ny 24 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana, manodidina eo amin'ny 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny eto Madagasikara dia mirary zoma mahafinaritra sy faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.